Atelier de l'atelier de mobilisation des partenaires pour l'année 2017. Nous avons eu un ministère, ra teknika nanovana izay sy ara strategika dia ny efa tsika mahazo vokatra angana sy mahomby anatiny fotoana fohy ary izay indrindra ny antony anaovana izao atrikasa izao mba ahafahantsika manentana andreo mpiara-miasa ao anatin'io sehitry ny rano ny fanadiovana ary ny fidiovana io satria tao anatin'ny taona ina mbe folo sy roa arivo mbola tsy misy izay a ary ilaina ny manetika ny fahafahamanao rehetrarehetra zany ny fitaovana rehetra eo ihany koa moa ny resaka ara-bola izany a dia maro ny asa zay tsy maintsy ho atao dia mila ny fifanohanana sy fandraisan-tanana sy tantsoriky ny tsirairay avy. Ny olana voalohany dia ny fidadasiky Madagasikara ary indrindraindrindra ny amaroan'ny olona izay mbola tsy manana n'izay ataontsika hoe fahazahoana rano madio sy fisotro zay a amin'ity tandalatsika ity. Tena mahazatra antsika moa dia ny hoe ny any atsimo foana satria ny any amin'ilay toetany maina dia tsy dia mba misy rano mikoriana be loatra. Raha mandeha ny tuliara ianao zao a dia fierenana ohatra mandany ao tuliara dia tsy hitanao hoe na dia rano korina kory ara fa reny rano pasika ny eo pasika fotsiny hitana ambony eo ka zavatra sala an'izany zany a tsy maintsy mila fitaovana ahafahana manangona rano a dia mitsinjara izany fa eo ihany koa indrindraindrindra fanadiovana anyreny rano reny mba ho rano fisotro ary zay le fanadiovana ny rano zay zany dia mahakasika Madagasikara manontolo satria misy faritra zay mbola tsy mampiasa n'ilay ataontsika hoe trano fidiovana ara-pahasalamana sy manara-penitra fa dia samyny ankalamanjany any daholo ny a no manao ny filany olona tsirairay avy dia miteraka loto izy ireny a ary midina any anaty rano dia mazava ho azy fa miteraka aretina ho an'ny vahoaka ireny dia ireny zany tena imasony ny ministera amin'izay fotoana izao zany ny fanaovana an'ireny trano fidiovana ireny zany ary indrindra koa anentana manomboka izao zany a dia misy ny asa zay ho atao a indrindra amin'ny tanàn-dehibe ohatra eto andrenivohitra zany ny fanadiovana tsy anjaran'ny ministera ka eo ny tokony andraikitra any amin'izany na ny any amin'ny commune zany na ny any amin'ny faritra sy ny hafa ohatra eto amin'ny rano koa moa misy ny hoe samy vara neto Antananarivo fa isaky ny commune lehibe dia misy an'ireny service autonome de voirie ireny fa ny anjaran'ny ministera amin'ilay hoe hygiène dia ny fanatanana ny vahoaka mba alala adio aloha voalohany ary taiza azy amin'izany fahadiovany izany satria raha ny fahitantsika azy ao dia hoe misy nitondra drano misy ataona raha vo avy be ny orana dia totitra ny rano ao ny karte ambany tanàna ireny zany inona moa mahatonga zany fa le rano tsy mikoriana tsara dia lasa miandro any olo izy efa ny ataontsika vahoaka ihany isika ihany no manaro fako etsero tsy hoe ny olona eny ambany tanàna ihany akory manaro fako eny fa raha ny rano eny amin'ny faritra avo ireny zany rehefa aririntsika eny misy elofanina sy ny fakofako rehetrarehetra dia midina any ambany ihany ireny dia divitry ny rano ny vahoaka amin'ireny faritra iva ireny ka ilana fanentanana ny olona rehetra zany a mba samy hitandro ny fahadiovana fa indrindraindrindra koa moa ny fahalalana mordiorana teo a zay ny maha olombelona ny olombelona voalohany indrindra ny maha olombelona dia ny fitandrovana ny tena mordiora zay atotanisa izay moa zany a dia ny atotanisa tany ampanomboany tao ary zay indrindra no antony anaovana izao atrikasa izao
afandreo mpamatsy vola sy mpiaramiombona aloka rehetra mitanisa sy maneo ny entimanana rehetra zay eo aminy, tsy resaka vola ihany fa misy tonga de manao ny asa amin'ny sy tenany a, dia reny mila rindrana ma tsy hoe samy fandrehitra any amin'izay diny fotsiny a, fa le ataontsika hoe fitantanana mahomby ataon'ny ministera na ny fahaizamitarika na na ministera zany na ny ataontsika hoe leadership en politique de développement arret politique d'assainissement et adoption d'eau de anjara ministère zany, dia rojerenao ihany koa moa zany hoe ahoana ny anatsarana ny fandrindrana na le hoe coordination amin'ny fomba entin'ny ministera rehetra miasa miaraka amin'ireo partenaire reo na samy zareo ihany ko aza dia mila fandrindrana. Zay no maneho antsika ny hoe tsy vitan'ny orakoraka izy ity, atabataba fotsiny etsero fa mila miasa, mila discipline ny fiainana ary ny objectif na ny tanjona aleno jerena ary andehanana miasa, fa tsy ny fitabatabany etsero akory na ny hoe ifandritana amin'ny fitsikerana na ny hoe fandombiasa torana ny fotoana tsy tokony anaovana izany a no afahatsika mandroso. Fa raha mijery zany chiffre zany tokoa dia mampiorikoditra zany satria tsisy hoe fa nanao an'ilay hoe OMD aiza hoe sika tamin'izany tsy nisy, raha efa nandrosy kely sika dia miemotra indray, dia raha zao indray tsika androsy kely dia emotra be dia tsisy raha vanina mihitsy eto za zao vao miverina vany sinya hitanareo hoe niona tamin'ny filoha frantsay zay talohan'izay nandehanana tany sinya zay, dia raha samy mijery isika rao pari hatramin'izao raha nijery obelix sy asterix sika dia efa tamin'izany ny ville de paris vitesse no nisy, hatramin'izao mbola manamboatra ihany ny olona ary raha evalue antsika ny fananantsika eto Madagasikara amin'ny hoe arena kibontany arena mbonitany zavaboary sinsisy ka nasanatrin'izany areo ilay mpanatsika ka hoe manana anio tsika fa manan-karena dia ndao amidy ireo a amin'ny amerikana amin'ny australiana ny frantsay ny sinoa na sika malagasy mpana mbola ihany ko de hoe ovidintsika mohatra pari de ho apetrako ka raha tsy anony iny isika dia herinandro iny dia rava, fa ny asa no miteraka arena, ny olombelona no arena, ny olombelona ny asa zany no miteraka arena, fa tsy misy hoe petraka fotsiny dia varotra dia lany no mazoka arena dia verina mahandro eto any sika, fa ny asa no atongavana amin'ny fahombiazana. Misy fiakarany vidinjiro zany a noho ny hoe politika fanarenana ny jirama aloha mazava ho azy, fantatsika rehetra fa manodididina ny arivo ariary eo ny amokarany jirama ny kilowaty anankiray, nefa ny varotantsika azy amin'izao fotoana izao a amin'ny akapobeny zany amin'ny salanisy dia eo amin'ny efajato ariary eo, fa ny amin'ny akamaroa ny latsaka be lavitra amin'izany a raha mety Antananarivo a dia latsaka be lavitra amin'izany ny varotana azy, misy ny vidy lafiny zany nefa lafiny ny efajato ariary zany. Ny kantina ambara zany dia misy fatiantoka amin'ny salanisy ny resantsika eo amin'ny eninjato ariary eo, io no miteraka an'io hoe subvention ataontsika isataona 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 ny amin'ny detaona ity zany zao dia eo amin'ny roapolo sy efajato miliara ariary, raha izay fotsiny no ataontsika hanaovana fampiasam-bolana investissement amina fotodrafitrasa fototra ho an'ny vahoaka dia fa mba mahavita zavatra be dehibe zany, kanefa voatery anitsenana ny fatiantoka ny jirama, ny jirama raha ny salanisa dia hoe dimy ambin'ny folo isanjato ny any mahazo akse, ny tanjona dia amin'ny fitopolo hitanjato a fitopolo isanjato amin'ny telopolo soarivo zany a dia moyenne salanisa zany, fa ny eny ambanivohitra zao ohatra dia amin'izao fotoana izao eny isanjato monja no mahazo herinaratra, zany dia tena tsy azo ekena satria lavitra loatra ary miteraka fahatrana ho an'ny firenena sy ho an'ny olona ny tsy fisiny izay fahafahana mahazo angovo izay
ny tondrenivohitra zany ty andrenivohitra na any ambanivohitra, dia zay no anjarantsika no miasa manatanteraka an'izay ahafahana mampiakatra an'izay taux-taxi zay. Ka tsy maintsy arenina ny jirama dikany zany a, tsy maintsy ampifanaraka fanarahana zany a ny sara eto mamokatra sy ny vidy eto mivarotra. Fa manjary rehefa maty le orinasa vokatra zay dia lasa tsy aina mihitsy sika, tsy izay ny tanjona fa rehefa tsy afa manoratra ntsony ny fanjakana le lasa voatery mandeha any amin'ny solution hafa. Ohatra amin'izany ohatra ny hoe menany prive na mitady zavatra hafa hoe tena le orinasa dia mena olasa madinika samihafa isaky ny faritra ny fiteny kommune. Azo atao ihany koa zany fomba fitantanana, kanefa manana an'io sika amin'izao fotoana izao, ka nahoana moa no andeha hitady vaaolana hafa fa izay ilay fampifandrindrana ny tomamokatra sy ny tomivarotra izay mba hampisy ny fitantanana mahomby anatin'ny orinasa jirama tsy maintsy apakarantsika an'izay. Fa mariako eto fa ilay trans sosial dia farany ambany indrindra amin'ny ambanin'ny 50 kilowaty ny fanjifan'ny tokantrano mahazatra zany dia tsy vokiky sisy metsiny amin'izao fotoana izao. Ny rano koa akoatrazay hoe tsy misy mbola fieritreretana fampiakarana vidin'ny rano koa, fa mbola mijery a ny afahana mitahiry sy mitsinjara ny rano ho aradrariny. Le aradrariny resaky tsy hoe aradrariny amin'ny isan'olona fa amin'ny fitantanantsika nyo arena hojanahary io faritantsika teo faharitany tamin'ny voalohany taona zao izy efa miririnina ny andro dia tsy maintsy hojeretsia zany hitantanana an'izy io ho aradrariny zay.